Landonana rososo no nanontanterahana teny amin'ny ministera ny fiarovam-pirenena ampahibe androany teo ny fanaovatsony sy fanehoana fahitsiana nataon'ireo tompona andraikitra eo anivon'ny Brown ny DSNGR ary ny fanolorana ny safidy sy ny vondrotafika misy ireo manamboninahitra vao nivoaka teo anivon'ny Akmil Antsirabe. Vola ravoavy sy mamy Rasamely. Vita ny fiofanana ary hiditra amin'ireo vondrotafika samihafa antanety andranomasina nabakabaka ary ny zandarimariam-pirenena ireo 50 menada ao anatin'ny andehan'ny mivantana faharoa amby 20 avy amin'ny akademia miaramila Antsirabe. Nambaran'ny sekretera jeneraly ny ministeran'ny fiarovam-pirenena nandritry ny lanonana ara-miaramila ny safidin'izy ireo ny vondrona tafika isy azy fa maso sofina ry tanana ho an'ny tafika izy ireo ary miantso ireto manamboninahitra vao nivoaka tamin'ny akimily ireto mba haneho ny mahamatihanina azy ireo amin'ny asa fialovana sy fampandriana fahalemana. Manana andraikitra manolona izany ianareo satria ny safidy ny ho manamboninahitry ny folondahy malagasy ka mivonona amin'ny fo sy vatana ary saina ry zandry isany. Ianareo no maso, sofina sy tanana ary tongotry ny tafika malagasy eny amin'ny sehatra izay andraiketanareo tsirairay avy ka aseho ary fa vonony anareo matotra ary mendrika. Hainareo ny asanareo ka ho matianina ary porofoy fa manana tamberina andraikitra sy tamberina didy amin'ny mpiarabelona ianareo. Ho tanterahana androany ihany koa ny fanaovatsony sy fanehoana fahitsiana no tanterahana ireo tompona andraikitra amin'ireo Brown ny fitaleava misana ny fanompom-pirenena sy fiandry avy amin'ny faritry Betsiboka, Itasy, Amoromany ary Analamanga. Ny fitsarana miaramila, ny fanisana ny bekotry marolatra, ny fanaovana PVO ny fampidirana basy eto Madagasikara no anisan'ny andraikitra tanterahana ireto tompona andraikitra eo anivon'ny Brown ny fitaleava misana ny fanompom-pirenena sy fiandry ireto. Fanamby apetraka ny anatanterahan'izy ireo ny asa ao anaty ny fahitsiana. Inona moa ny atao hoe santany fahitsiana? Dia io zany dia milaza mazava tsara zany fa ireo olona rehetra ireo dia anambara amintsika izy rehefa avy eo fa anao ny asany izay ankinina aminy amin'ny famarinana, fahitsiana sy fiandaniana, fangararana, fanarantalana, fandraisana andraikitra ary fahombiazana. Izany nefa dia tsy ho vita raha ohatra ka tsika retrireto tsy miara-misalahy ka milaza raha sanatria misy ny adalàna na misy ny tsy mety izay ataony ny mpiara-miasa amiko na tenako aza dia aingaviana antsika rehetra izay mahafantatra na mahita fa misy zavatra tsy mety anohany mba hahafahanay manitsy satria ny asa ao anatin'ny fangararana izay mitanjona zay napetraky ny fitaliana tanjona sy baiko napetraky andriamanitra ministra ny fiarovam-pirenena ny asana tsy misy kolikoly averika eto retany rendanitra horentsika rehetra ny asa rehetra ao anivon'ny fitaliana dia tsy misy fanaovam-bola na ariary aza na ny fanaovana etasinaretika na ny fanaovana position militaire na ny fakanany ordre d'appel ny atao ordre d'appel dia ny convocation zaza vao mamaim-poana avokoa zany raha sanatria misy le izy aza misalasala manatina amin'ny teny aminay ireo ny olona manao sinia midika ny fanaova sinia dia afahana manasazy azy satria fa nanao sinia izy ka dia mangataka antsika rehetra mba hiaraisy ny fiaraha-miasa mba hahafahantsika manala n'izay kolokolo izay eo anivon'ny fitaliana. Arak'izany dia mamaim-poana avokoa ny fanaovan-draharaha eo anivon'ny Brown ny DSNGR rehetra.